Iny koa zalay te fitekanina igny afindra be la teo tononkalo tony. Lay tony tra tonga amigneo an. Ripaka aby tony. Ay se. Zao aloha hihinagna eky fa tsy. Ode, androso. Karakara moa rô. Tsara ny sikoran'itony. Ah. Akory aby gnagny ma? Mhm. Mararirary vavony anie ao bara sady mba misy va ino ma fagnafody gn'aminao aty? Han? Fagnafody vavony? Hum. Tena Narary tamin'ny vena? 3 andro androany zay. Mhm. De tena voa be mihitsy anie ao. Ah, voa be ka. Ah, mbola misy gn'akony masaka amizao e. Sisy koa nisy zao. Da mahita rano ngay. Sisy koa gn'akony masaka Tena amizao. mamaivay dako ino gny Amby kely ny raha teo fotsiny teo fa tsy mamaivay dako ino mihitsy ny vavoniko zany bara. Nagnino? Ah, da grave anie izy io da tsy ahitanao da akondro amizao. Tamin'ny machine terrique iny igny teo. Raiky igny avao no nividiako tegna. Todraky de tsisy masaky gn'aminay toa. Kaza? Itodraky de tsy vao manta. Anako te sasinaka e. Ah. Ah. Te sasinaka anao? Ngay ty. Ah, da kaza raha igny aby koa ito kaza pasika. Vonjy io. Hey, hey. Ah. Da tsy matamy hanina akaikinao zany. Da resaka hanina da kasitrika anah zany eky. Tsy mitarika tazo io? Anao ty? Amign'alina da ko raha da ko rano morogny Ndregny masonao da lalina aby. Ka mihinagna an'toa. Traika sy rano toa. Frapaigna aby le. Ah. Ah. An'olo raha teriky toa. Ah, iaho tsy raha hihina maro. Vavoniko marary zany magninanako maro amitoa. Asa ny aigny mba misy olo mahinaka. Anao nga be. Mamparary vavony an'io. Eny, say hohanina maro. Indrindra gnana raha zany. Inga tsy natao bebe siramamy izy zany. Todraky say simetra sy sy siramamy. Tsisy an'izay fanfojagna aminao e. Asa igny tokony ahitako fanfody vavony bara. Da tsy misokatra ny vavoninao sary. Hitanao koa rasina barakafo. Da fonio. Da tena iaho eky e. Ohariko amina ranona fangay tsy mamparana azy. Ohariko amina rano titely kay. Sy efa Da hay tena- anao nivarotra tavoahangy igny, sy efa iriagny sady alain'olo agny tavoahanginao. Eny, ah, ino tsy raha misy samasaky mangalaka an'io amignao. May izy toa. Tsy fahaizanay mahandro moko. Ny tsofiko da ny zaza aminay ao, omenao raha may koa rano toa. Da navao ny razako am- Tagnanao moa zany da tsy mafana. May. Nagnindroatra da mba natao may. Endre, lasaky. Maka mijery antiagny koa anao. Sy sy maroa vovoka bananao nga. Ah, alao amizay fa rô mandeha da fiotry eh, fofo lasiry. Raha rano nahazo anazy zay. Nambavony teo. Ngetraketraky gn'aiko zany. Kaiky ny vavony io da marina tokoa ohatry ny zakan'olo hoe mbola le marary kibo toy izay marary vavony. Tavoahanginao ry zaho gn'atahorako alain'olo eo any. Ay a, mifandeha mikitikitiny amignao. Alalan'ny batroky e. Fa arô ampindramo anay eky ny ranareo ty o. Ny vilinareo toa. Avy asianay rano io. Ah, potika vao. Mitondra ao an'ny zanako marô. Ah, sady kelikely avao ngala. Omo vavoninao vao. Hmm? Mba tsy matamy marina anao ka aosaky za e. Ya, oy, oy, ya tsy raha hinam-be amin'itony dama vavoniko marary zany no asiako be amin'itoa. Dia rehefa avy eo hitanao andeha hijery ny tavoahangy zay eky aho. Raha sira loatra ny gao amin'ny tanàna ity bara. Sady mba misy mikitikitika ao koa io. Hmm? Tsy raha hinana maro amin'itoa. Eh, firapahagnako tsy manjary mandoa kizo igny. Hey, ty misy hodina vavony igny. Ty misy ody vavony igny bato e. Efa mahavita anazy tsika e. Avy taperiko amin'ny sisiny ity avy dia androany fa sisy mody andanzany toa. Taperiko sendry ity androany. Ny vavoniko tsy malevilevikanina zany aho.